Manam-bahiny isika amin'izao takariva izao tanatin'ny fampahalalam-baovao dia ry zareo avy eo anivon'ny JK Group. Ny tompon'andraikitry ny serasera ao amin'ny JK Group, Andriamatoa Ranto Rakotondrajaona indray no vahintsika. Dia faly miarahaba anao indray tonga soa tao fampahalalam-baovao ny MaTV. Ya, dia faly miarahaba an'i Dina Soa, dia faly miarahaba ny mpijery any an-tokantrano rehetra. Araka ny efa fantatritsika rehetra moa, nanomboka tamin'ny alarobia teo ny La Grande Braderie de Madagascar izay andraisan'ny JK Group anjara. Betsabetsaka ihany ny tolotra moa izany fanomezana nataonareo nandritra an'izay hetsika izay. Nanahoana ny akony tao anatin'izay andro maromaro nisian'izay? Ya, hitanao amin'izao moa izany fa tena ao anatiny tanteraka tokoa tsika amin'izao. Ary nandritra an'izay 3 andro efa nandeha izay dia fahombiazana tanteraka izany no azo nandritra izay. Fa na dia misy aza ireo olona izay mbola tsy nahazo mihitsy izany hatramin'izay niandohan'ny Power Balance, nefa koa tsy afaka, tsy manana fahefana hividy an'ilay vidy iray mahazo iray amin'ilay vidiny 30 000 ariary izany, dia nanapa-kevitra izany ny JK Group fa manomboka rahampitso asabotsy sy ny alahady andro farany izany dia afaka mividy Power Balance iray ianao izany amin'ny vidiny 1150 ariary. Ny antsasa-bidy. Ny antsasa-bidy izany mba fanomezana fahafaham-po an'ireo izay mbola tsy manana nefa somary tsy manana fahafahana izany amin'ny fahefa-mividy hanjifan'ilay mividy iray mahazo iray na dia mbola mitohy ara ilay tolotra mividy iray mahazo iray. Ahoana ny mandritry ny 2 andro izay ve tsy atahorana ny fahalaniana ao anatin'ny 2 andro manaraka isian'ny hetsika? Tsy atahorana mihitsy ny fahalaniana satria fanomezana fahafaham-po foana izany no ezahan'ny JK Group atao ary tsy ho diso anjara mihitsy ianao. Ao koa misy an'ilay tombola, afaka mandray anjara amin'ilay tombola izany ianao na mividy iray fotsiny ary amin'ny vidiny 1150 ariary. Izay mahakasika ny Power Balance manokana fa nisy ihany koa ilay tolotra hoe tensiomètre iny, manahoana kosa ny mikasika an'iny? Ya, iny moa izany dia tsy nampoizina tokoa i Tinasoa satria dia raha ny efa nomaninay izany dia tokony ho vokatra tokony hamidy 3 andro, 5 andro azafady, ny isan'ny nomaninay izany dia tapak'andro monja dia ritra ny tensiomètre. Nefa tsy maintsy omena fahafaham-po ianareo izany izay mbola te hanjifa ny tensiomètre dia afaka mamandrika izany ianao, tonga ao amin'ny La Grande Braderie ianao, mandray anjara amin'ny Power Balance ianao dia afaka mamandrika ny tensiomètre amin'ilay vidiny 38 500 ariary ianao, dia ny fangalanao azy manomboka amin'ny herinandro voalohany amin'ny voalohan'ny taona eny amin'ny pharmacie mpiara-miasa ny JK Group akaiky anao indrindra izany, izany hoe tsy ho diso anjara mihitsy ianao fa tongava. Misy mantsy ny olona tamin'iny andavanandro iny tany anaty toeram-piasana ohatra tsy afaka nitsidika ny La Grande Braderie de Madagascar, tsy maintsy omena fahafaham-po ireny olona ireny satria mety sabotsy sy lahady izy izany vao afaka, dia omena fahafaham-po izany ianao hanao commande tensiomètre dia alainao any amin'ny pharmacie akaiky anao indrindra. Izany hoe tonga dia mandoa vola ve amin'io commande io sa hoe misoratra anarana fotsiny sa manahoana ny fepetra? Ya, manao petra-bola izany ianao antsasa-bidy dia amenay ticket modérateur moa ny filaza azy, izay angalanao ny tensiomètre anao dia any amin'ny livraison ianao vao manome ny ambiny izany. Izay no mikasika an'iny moa fa hamaramparanantsika ny resadresaka sahady. Tsara ihany ampatsiahivina ny stand ahitana ny JK Group satria mbola misy tokoa ny tsy nandeha tany, mety hoe rahampitso rahampitso vao ho any, dia ampatsiahivina ihany hoe firy ny stand ahitana ny JK Group dia inona ihany koa ny hafatra hamaranantsika ny resadresaka. Ya, ny stand misy ny JK Group moa izany dia avy aty amin'ny varavarana Gerbor ianao miditra ampitan'ny Gerbor dia midina avy hatrany ianao dia rehefa tonga eo amin'ilay sampanana mizara roa eo ianao indray miankavia indray miankavanana dia eo amin'ny ankavanana juste io izy. Dia ny stand fanaovana famandrihana tensiomètre dia ary amin'ny esplanade ambony any amin'ilay misy ny urne. Dia raha te hijery an'ilay loka mety ho azonao ianao dia vao miditry ny vavahady ianao dia eo amin'ny ankavanana eo ny loka voalohany ilay fiara izay anaovanao safidy. Dia manentana antsika ho avy izany rahampitso sy rafakampitso ny farany, io ny tolotra goavana indrindra farany ataon'ny JK Group momba Power Balance ka aza diso anjara mihitsy ianao fa tongava ianao izay efa eto amin'ny faritra, hita efa betsaka ny olona eto amin'ny faritra izany eran'Antananarivo eny Analakely eny, midira ao amin'ny La Grande Braderie mandraisa anjara amin'ny tolotra fa tsy hisy fatiantoka ho anao mihitsy satria dia misy an'ilay tombola izay loka maro no zarainao. Dia mametraka ny veloma sy ny fisaorana ny MaTV dia mirary fety sambatra ho antsika rehetra rehetra any an-tokantrano. Misaotra tompoko. Dia misaotra anao ihany koa ny Andriamatoa Ranto Rakotondrajaona dia manao veloma ihany koa tompoko. Eny ary, veloma.